Efa tara iray volana ny fotoana fanetsana vary any amin'ny distrikana Tsimondrano iny noho ny fahataran'ny orana ireo mponina any an-toerana. Manampitrotraka ihany koa ny fahatsetsenan'ireo lakandrano tokony hanondraka ny tanimbary. Vatandehilahy sy vehivavy 500 noho izany no niara-nisalà tamin'ny asa tanamaro fandavahana ny lakandrano manondraka kômina 3 ao amin'ny distrikana Tsimondrano. Antananarivo Tsimondrano, miala kely ny tananan'i Tosiny misy ny kômina Ambodimanga, kanefa dia tontolo hafa no hitany maso satria mbola tanàna ambanivohitra rakotra tanimbary midadasika ity kômina Ambodimanga ity. Tonga nihaona tamin'ireo mponina ny ministra Ontina Realy ny alarobia 8 novambra lasa teo. Fotoana izay nitondra ny vahoaka ny hetahetany satria dia mahita faisana noho ny tsy fahampian'ny orana ateraka ny fiovavahan'ny toetr'andro ireo tantsaham-pamboly. Marary ny vahoaka eto amin'ity kômina Kadimanga ity, kômina Fiombonana, kômina Botomanjaka. Velaratany any amin'ny 600 hectares any akehitriny mbola tsy misy rano tsy azo volena. Mijaly ny vahoaka satria tamin'ny taona lasa efa tsy namboly a, efa tararay volana ndray zao fambolena akehitriny satria faran'ny septambra efa manetsy. Zao zany a mbola tsy afaka miditra le rano. Manoloana izay fijalian'ny mponina izay dia nangataka asa tanamaro tamin'ny ministeran'ny mponina ny depiutena Tsimondrano ary jaona Randriarimalala. Io tambary mitadasika be io, io fivelomanareo, io ny azahoanareo ny vokatra dia voaray ny afaka fa hoe tsy miditra andrano, mila manao asa tanamaro tsika. Dia amin'ny masolombavabahoaka anareo ny tenako a, dia nampitaikitany a madamo le minitra izany hoe mba mila fanampia izay ka dia namaly izy a isaorantsika zany zavatra nataonzany. Vatandehilahy sy vehivavy misa 500 noho izany no azo tamboka sasarana 5,000 isan'olona amin'ny fanatanterana ny asa tanamaro mandritra ny 3 andro. Nanomboka ny alarobia 8 novambra teo ny asa tanamaro. Tsy mbola nisy a zavatra lehibe ohatra zao dia tamin'ity kôminitsika eto amin'ity faritra Kadimanga sy Fiombonana ao koa ny Ambotsimanjaka. Dia io ny vavarazo zay hitantsika maso io a, zava-dehibe ho antsika izy io a. Vavaraha moa ny lazana azy hoe prizy io, io no manaparitaka an'ilay rano amin'ity le makatambary ity. De ilay tatatra zany a, iny misy tatatra kanalina voany hitantsika tsara iny a, iny pression a manaparitaka an'ilay rano avy aty sy ny avaria zany a ho adintsika ny lalina iny a mba azahoantsika manetsahaingana satria efa tara be tsika. Fianakaviana tantsa miisa 900 ao amin'ny distrikana Tsimondrano no azo tombontsoa amin'izao asa tanamaro mifototra amin'ny fampandrosoana eny ifotony izao.